Hitanao, anao mpiadany, ka anao ka avadiko sy raha mpateraka ambany amin'any, mpateraka ampofoagna anah. Azonao hoe isaka anao aty hoe vangako dimy amin'izy ty no. Fa za tsy tia cadeau lala maditra la fidèle. Za tegna le tsy maditra za. Kia miaraka taminah ty kere anao mpiadany marigny. Be tsy tiako olo mavandivandy. Ah, anao matokisa, za ndraiky anao de za amin'ny fitiavagna anah, za tiako koa zegny le raha tsy misitrika amintsika roa. Za tia viavy malandy. Za tia viavy bagna hely, za tia viavy be dôdôsy, za tia viavy lava volo. Asa la. Ino ma raha? I raha biby raha mba ataovy raha milamigny edy, tsy tia ma raha mankory. Volonao no ma raha pitsitsiny hely magnany, bory hely magnany ma. Aza la, mbola moeka izy amin'igny. Inoninao dia mbola mbola normal. Aboaja. Izy koa nono. Aza la. Viavy ty mara mitapy. Ino fa raha vangy taminah tsisy eto. Karaha mbola éponge fo ka. Anao mifatesagny andresaka agny isakanao. Aza la. Viavy tsy manjary igny. Za tsy za viavy malany fa i. Tegna mba mihevitry hoe fô viavy anjara ndry za. Volon-doha tsisy, nono tsisy, vody pesika, ino? Angidigny? Ah!